Atolotry ny Radio Plus ho anareo izao. Onjam-piainana. Tantara indray miseho, nosoratan'i Ravaka Antsaniony. Ireto avy ireo nanome aina ny tantara. Romy Harimanana sy Ravaka Antsaniony, Prisca Rakotoarimanana sy Haja Randria, niaraka tamin'i Feno Fanantenana. Nandray feo. Rado Randraibe. Nanatontosa. Haja Randria. 2 taona latsaka teo izay no nahavitan'ny mariazinay sy Voary. Efa manan-janaka vavy kely ihany koa izay. Nilaina no anarany ary 9 volana izy izao. Milamina tsara aloha ny fiainanay hatreto. Saingy ny olana dia za very asa satria nikatona tampoka ny orinasa niasako efa ho enim-bolana izao. Nandalo krizy mantsy e! Izay no marimarina kokoa. Soa ihany aza fa voaaro mba miasa aloha. Azo lazaina ho tsara karama ihany koa izy satria mahavita tsara ny fiainanay ato an-trano ny karamany. Mbola misy afaka atao tahiry ihany koa aza ny ambiny. Vehivavy tsotro voary ary tsy sarotiny loatra izy na dia tsy miasa ary aho. Mahita asa miandalana eny foana tsika e, hoy izy rehefa maka hery ahy. Milamina tsara ny tokantranonay hatreto ary manana mpanampy ihany koa ary izay mitaiza ny ilaina kely. Oay, izay kosa angamba voary ka. Sady ora efa fahatongavany mihitsy izao. Fara, mba avoay anie voary fa izy angamba izay e. Eny tompoko ô! Hay tonga ianao. Bonsoir malalako. Bonsoir Tovo. Tena vizaka. Ndry, ka makà aina ary aloha e. Efa nasaiko nanao rano mafana handroanao ihany Fara. Ary aiza ny ilaina? Sa matory? Aa, any amin'ny farany izy ka. Avy nisangy tamiko teo dia noana angamba dia nasaiko nalain'ny farany ko. Fa andraso alaiko vetivety ary izy e. Ka tsy aleo ve izy hisakafo e? Manjary tsy hihinana eo indray iny vao mahita ahy. Hum, marina aloha izany e. Ka nanahoana ny tontolo andron'ny malalako tany? Hum, tena mandreraka ihany aloha e. Be asa be mihitsy mantsy izay androany. Izany? Ao fa efa miezaka mijery an'ireny tolotr'asa amin'ny gazety sy amin'ny télé ireny aho akia. Raha vao mahita asa anie za dia tsy maninona na tsy miasa intsony aza ndry e. Mikarakara tokantrano sy zaza sisa ndry amin'izay dia afaka tsy mila mpanampy intsony koa tsika. Sa ahoana? Hum, ka tsy hafahafa be ve izany ry Tovo? Olona efa zatra niasa dia avy eo tsy hiasa tampoka indray? Hum, aleo ihany aho hiasa ka. Sady fifanampiana koa anie ny fiainana e! Eny e, marina aloha izany e! Hafa mihitsy ny toe-tsainao ity ry vadiko a! Maro ange ny vehivavy amin'izao no kamo miasa e! Zarany aza hoe miasa ny vadiny. Eny e, tsy vitsy aloha ny toy izany e! Saingy raha amiko manokana dia tsy misy ohatran'ny miasa ihany. Hum, fa avadika tokoa ny resaka ry Voary a! Hum, mihaino anao aho. Nandalo teo ireo iaina e! Zay hono izy vao mba tsy niasa dia nanararaotra kely nandalo sady nijery an'i Nilaina teo. Hum, tsara kosa izany ko! Alahelo an'i Kally mihitsy aho izany. Efa tamin'ilay fifampiarahabana nahatratry ny taona iny mantsy izao izay no nifankahita farany ko! Izany tokoa moa e! Eny e! Amin'ny lahady ngamba tsy miasa iny ianao dia mba mitsoriaka kely mankany, sa ahoana? Hum, mety izao izay. Izy iny tokoa moa izany tsy mbola misaina ny hanambady mihitsy e! Hush! Mbola variana manomana ny hoavin'izany foana hono e! Nefa anie ry Tovo olona efa 27 taona iny e! 2 taona ihany mantsy ny elanelanay roa e! Fa eny e! Efa manana fofompofony ihany izy. Hay! Fa marina kosa aloha ny azy e! Aleo akia manangona tsara dia milamina amin'ny fiainana rehefa ao an-tokantrano. Hum! Fiainana ve moa ry Tovo rahoviana ny hilamina? Hisy olana foana eo. Fa mba hafa kokoa ny hoe misy olana ianao dia mba misy vola efa mipetraka eo. Toy izay hoe tonga ny olana nefa tsy misy na harary aza. Izay indray aloha dia marina e. Oay! Efa izay fa raha hanatitra ny ilaina angamba ry Tovo a. Izaho ity mbola tsy nandro akory. Ka mandehana haingana ary aloha e! Aleo lalaoviko eto izy mandra-pahatonga anao. Aleo aloha somary andeha mafy ihany fa sao dia tsy hita amin'zalahy indray izay asiana lentana vao tonga ao ka. Henjana ihany aloha ity mitantana orinasa vaventy ity e. Izao tokoa izany ilay hoe iry maoriko. Ny tsy miasa mijaly mafy mitady asa moa ny efa manana orinasa indray ity mahatsiaro ho savolaina ery amin'ny fanaraha-maso ny mpiasa. 2 taona tokoa mantsy izay no nahafaty an'i Dada ary talohan'ny nahafatesany dia nomeny ahy ity orinasa ity. Tsy manana afa-tsy zako moa izy e. Lahy tokana aho ary ny reniko indray dia efa ela no maty. Odry! Ary tsy voaro ve ry mamikiviky mandeha mafy be ry e? Ary tsy mahita mihitsy nge izy izany fa dia maika ery e. Aleo enjehina aloha ka. Voary! Voary a! Oay! Tony! Mba manaitra koa ianao a! Manahoana ianao? Tsy manaitra anao izany aho fa ianao no variana loatra ko. Salama tsara e! Ary ndeha ho aiza izy izany? Ndeha hiasa io ry Tony a! Sady henjana ny filaharana bus ao. Za angaha tsy ho tara indray izao? Fa aiza ianao no miasa ka? Eny Antaninarenina eny aho no miasa ry Tony a! Ary ianao aloha ndeha ho aiza e? Hum! Ka miakara aloha ianao ary dia ateriko e! Eny an-dalana manohy ny resaka. Ity misy casque iray anovy. Oay e! Ka tsy manahirana anao ve ry Tony? Miakara re fa tsy maninona izany a! Inona fotsiny ary naha mpinamana antsika e! Eny indray ary ko! Dia misaotra anao. Tsy misy fisaorana re izany e! Fa miverina amin'ilay fanontanianao tery am-piandohana ary Voary a! Ilay hoe andeha ho aiza aho? Izay moa ilay nanontanianao ahy teo? Ie, izay mihitsy ka! Andeha hiasa koa aho io e! Eny e! Tsy hoe hiasa moa izany fa manara-maso mpiasa e! Izany ve? Ary raha azoko tsara izany dia efa manana orinasa Tony e? Eny ry Voary a! Lova navelan'ny dadako moa izany ilay izy raha ny tena marina e! Humm, sambatra ianao ry Tony. Ory! Inona moa no tokony hahasambatra amin'izany ry Voary a? Ianao koa aza efa miasa ko! Eny e, za miasa fa. Fa ahoana ka? Ka ny vadiko anie ry Tony no very asa e! Nikatona mantsy ilay orinasa niasany taloha e! Efa ho enim-bolana angamba izay. Tena sahirana mitady asa ho azy aho fa tsy mahita mihitsy ko. Odry! Fa angaha efa manambady moa Voary e? Eny ry Tony a! Efa ela tokoa moa no tsy nihaonantsika ko. Ny zanakay voalohany aza efa 9 volana izao. Vavy kely izay ny zanakay. Izany ve? Dia ianao izany Voary dia mamelona lehilahy fotsiny? Ka tsy fidiny ho azy kosa anie izany ry Tony e! Sady soa aza fa mba miasa ako. Raha tsy izay angaha tsy asa izay nahazo anay tao? Oay! Eto aho ajanona ry Tony a! Efa tonga aho. Izany ve? Nefa ny resaka mbola mafana ery ko. Aleo ny laharanao no raisiko ry Voary raha mety a! Dia mba mifampiantso tsika. Ty ny ahy. Hum, tsy misy olana ka. Hum, ty ary e. Dia misaotra indrindra Tony a. Tena vizana izany a! Ary aiza moa ny findaiko teo? Hay tato am-paosiko ihany. Oay! Ary voatsindry tao angamba dia maty ilay izy. Aleo aloha velomina fa tsy. Loza f'efa niantso impiry tato kay Miora. Ssss! Tena tezitra iny izao. Aleo aloha andramana intsony e. Hum! Efa mamono telefaonina koa ngamba fa tezitra ka. Ssss! Dia tsy mba afaka hifampicomprendre mihitsy ve amin'ity fiainana ity e? Izay mihitsy no mahakamo an'ilay manana olon-tiana ohatry ny ry Miora ireny ka. Mora tezitra ohatry ny inona rangaha vao tsy mifanaraka kely amin'ny sitrapony? Haa! Aleo any e! Rehefa tony ve ny fony tsy hiantso eo ihany iny e? Fa zany eo ihany fa mba tsy nampoiziko ny nahitako an'i Voary androany iny a! Mpiara-mianatra teny Ankatso mantsy izay. Efa samy navita ny fianarany dia tsy nifankahita intsony. Izao indray mihitsy izy vao hitako. Fa ny tsy nampoiziko koa dia izy ity efa manambady e. Mba isan'ny nanadala azy ihany mantsy ny tena teny amin'ny oniversite fa tsy nazaka. Manja aloha izy e. Ary amin'izao vao tena lasa manja mihitsy koa ary. Ny nahazo aina izy ary izao vao tena mivoaka tsara ny endriny sy ny bikany. Voary. Izay tokoa izany ilay hoe tsy anjara e. Na tianao toy ny inona aza dia tsy tanteraka mihitsy rehefa tsy anjara. Nefa misy koa nge ny anjara miankina amin'ny safidy e. Sady efa iny nomeny ahy iny ny laharany. Toa te hiantso azy izany aho nefa hum! Sao dia hanahirana amin'ny vadiny eo ka. Amin'izay indray amin'ity andro efa amin'ny sivy sasany alina. Aleo rangahy aloha hatory e. Ty ahoana akia ry Aina? Ela akia izany. Salama tsara ndry aty? Salama tsara akia. Nareo no manahoana? Salama ve aloha ity pisy keliko ity e? Ary avia aloha aty amin'i Taty ary e! Andray e! Mihalehibe mihitsy akia ndry izany ko! Humm! Dia inona akia ny vaovao izay ela izay ry Aina? Milamindamina kely ery ny tokantranon-dry a! Aiza akia dia hoe milamina? Ary Tovo nga tsy nandeha niaraka taminareo taty? Humm! Mba tsy azoko koa ity Aina ity ka! Inona izao no itadiavany an'i Tovo eo? Ndry! Fa toa variana be ndry! Aa nga! Fa naninona ho'a tsy niaraka taminareo mianaka Tovo e? Hay ve e! Tsy nandeha izy ry Aina a! Ary mbola tsy nahita asa tokoa ve aloha izy e? Tsy mbola akia hatreto a! Miezaka mitady ihany mazàna izy fa hum! Tsy mbola nahita mangirana mihitsy. Courage akia fa mahita miandalana eo foana nareo a! Sady soa ihany azy ndry fa miasa ko! Raha tsy izany angaha dia inona no raisinareo eo? Hum, izay aloha e! Ny zaza ihany koa tsy maintsy mihinana! Izany moa ry ny ilaina keliny taty ô! Eny tiako! Ary ny ndry aloha mba rahoviana amin'izay e! N'inona akia? Ilay andro malaza retsy a! Tsy efa mba fotoanany amin'izay kosa ve izao? Hay ve e! Ohatry ny mbola tsy mamaika akia izany a! Sady na le olon-tiako aza ange akia mbola tsy mieritreritra an'izany e! Aleoko aloha amin'izao ihany ka! Eny e! Nareo ihany moa ny eraniko. Izay mpanatontosa rehefa tonga ny fotoana. Eny re e! Ary aleo ho any an-dakozia isika dia sady mikarakara kely. Sa ahoana hozy ndry? Efa ny folo sasany koa mantsy izao ko! Hay! Ka ndana ary ndry tonga dia mandeha fa hampatory an'ity zaza ity vetivety ary amin'ny fandriana ary aho e! Efa handeha nga ianao ry Voary? Efa hiomana mihitsy aho io. Efa amin'ny 7 latsaka anie izao ry Tovo e! Ohatray, hay tokoa moa! Ka za io koa aza ange handeha hivoaka any e! Tsy izany fa misy asa kely ho jereko izay e! Ohatry ny hoe misy orinasa mitady mpiasa be dia be izany hono. Hay! Tsara kosa izany ko! Ka maninona raha miomana dia miara-miainga? Ka ilay toeram-piasana ary ohatry ny hoe amin'ny 9 vao misokatra ko! Tsy ho lasa aloha be any ve aho? Dia aleo fa ny firehanao fotsiny izany no apetrako raha izany e! Za mantsy tara raha mbola hiandry anao ko! Humm, eny ary e, misaotra akia e! Enga anie ka mba ho raikitra akia izany asa izany ko! Fa manao inona aloha ilay izy e? Ohatry ny hoe sôfera hono e! Izay mihitsy no vao hojereko any. Humm, dia ho lasa sôfera izany ny hiafaran'i Tovo? Humm, chef comptable no lasa sôfera? Fa tsy mety aminao angaha ilay izy ry Voary no ohatry ny nangina tampoka teo ianao? Aa ka, tsy izany. Fa aleo handeha amin'izay ary Tovo a! Tara eto ihany ny hiafarako. Hay, fa izao e, tsy mifidifidy asa izany aloha ary Voary a! Izany an! Hainao ihany fa ny lala mipetra-potsiny ato an-trano aza ange tena mandreraka e! Eny hoa, ary izay fa lasa aho. Hay, eny ary e! Lasa izy. Maika tokoa angamba fa nanoroka azy adinony ko. Eny e, tsy mora aloha ny andraikitra sahaniny e. Ohatr'ireny raim-pianakaviana mamelona vady aman-janaka ireny ihany izy amin'izao sady reny ihany koa. Tsy ho mora izany an! Enga anie Andriamanitra mba ho raikitra izany asa hojereko izany. Mampalahelo ahy ilay vadiko. Oay! Ary taitra ange ny ilaina izany e! Hum, aleo aloha alaina fa hay moa fa raha mbola lasa ny an-tsenako. Oay taitra tato nga zanak'i dada e! Ary avia ary e! Ao a! Mangina fa anamboarako biberon. Eto moa izany voary no tokony handray bus e? Hum, tena eto mihitsy iny ka. Aleo eto izany ny andrasana ko. Toa lasa te hahita azy izany foana koa aho taorian'ilay nahitako azy iny anie e! Dia sanatria ve hifoha indray ny fitiavako azy e? Amin'izay dia olona efa manambady aman-janaka ko. Ee, ka na manambady aza rangahy moa tsy afaky ny hiaraka e! Fiainana mandalo ity. Hum, ary ny masoko ary ve no mandroroa sa? Hum, toa ny mihitsy io tazako mijoro miankina amin'ny moto io ka. Hum, tena izy io. Dia inona ny ataony eo? Aleo hoe hanatonana. Tony, fa inona no ataonao eto? Voary, manaitra koa ianao ka. Tsy izaho kosa no manaitra fa ianao no variana loatra e. Fa inona aloha no maha lasa saina sy hijanonanao eto e? Ary an'ny bus ne eto e! Haiko izany ka! Fa ianao mihitsy anie no nendrasako teto ry Voary e! Za? Fa. Ka te hahita anao aho ko! Sady mba hanatitra anao ihany koa e! Ianao ity ry Tony? Hanatitra ahoana koa izao ianao ka? Ka zany ko! Hanatitra anao any am-piasana anareo e! Sa manahirana ny vadinao? Ka ny vadiko moa any an-trano ve ho olana fa sao manahirana anao ko? Aiza ve dia hanatitra ahy foana kosa Tony? Ka inona moa ny olana amin'izany e? Mpinamana anie tsika ry Voary e! Raha tsy mampaninona anao aza dia ateriko foana ianao isan'andro isan'andro, na afaka alaiko koa ary ianao rehefa mirava, tsy olana mihitsy. Izany ve ry Tony? Eny e, za ve moa tsy ho zarako aza fa ianao ihany no eraniko. Ny fijaliana amin'ny bus rahateo iaraha-mahalala. Efa hoe tsy misy olana ho afa ianao koa izany. Ary miakara fa lany andro miresaka eto fotsiny tsika e. Oay tokoa e. Ka ndao ary e. Fa zao marina ry Tony a. Mihaino anao aho. Tena sahirana ny vadiko ry Tony a. Ianao moa mba nilaza tamiko ihany hoe manana orinasa ka sao mba misy asa azony atao re any aminao. Izao izy ihany izao misy asa hitany izany ka asa indray na ho raikitra na tsia. Nefa raha mba misy ve any aminao tsy aleo any e? Hum misy poste libre mihitsy aloha raha ao am-piasana e! Saingy toa ohatry ny mahakamo ahy izany ilay hoe vadin'ny voary no mpiasako. Ny olana mantsy za aty tena tia an'i voary dia toy ny hoe rafiko izany ilay vadiny. Hein! Tsy raikitra izany ka! Aleo olon-kafa ihany no tedavina fa tsy mety izany. Tony, toa lasa saina be ianao. Ah, ka nandinika an'ilay resakao aho ry Voary dia. Dia ahoana? Mbola feno daholo aloha raha ny paosy tao e! Hanahirana nefa raha hoe hanala mpiasa aoko. Ilay olona mahavita tsara ny asany ihany. Ka sarotra amiko ny fomba hoe tonga dia ho roahako izy na hoe hanala azy e. Hum, izay indray aloha dia marina e. Hum, fa eny e, tsy olana anie izany fa fanontaniana ihany koa ny ahy iny ry Tony e. Tsy maninona akory ka. Hum, fa izany eo ihany ry Voary a. Fa ianao ity moa izany dia manaiky ho baikoin'ny lehilahy? Aha, tsy azoko ny tianao lazaina. Mba tovovavy tsara tarehy toy izao ve akia dia manaiky hamelona lehilahy izany a? Ny zanakareo vao 9 volana hozy ndry. Olona tokony mbola haka aina tsara sy hikarakara tokantrano izao ianao nefa mitoditodo à gauche et droite sady mbola mitady asa ho an'ny vadinao koa. Enim-bolana ve ry voary niala niasa dia mbola tsy mahita foana hatramin'izao a? Kamo koa ngamba izany vadinao izany ka. Ny société mandray mpiasa anie amin'izao ka tena feno ry voary e! Zany tokoa ve ry Tony? Ieny hoa! Tena mandinika ny vadinao aho ry voary fa tena kamo izy e! Tsotra loatra sy tsy mba miteny azy koa angamba ianao dia araraotina e. Ary tena ohatran'ny marina tokoa ne izany e. Aleo fa teneniko izy ry Tony a. Za tokoa mantsy tsy miteny azy izany ao an-trano. Hitanao izany ko! Mba vehivavy manam-pahaizana toy izao ihany ry voary fa aza manaiky ataon'ny olona ohatr'izany e! Ekena hoe vadinao izy saingy na izany aza, jerenao tsara fa rehefa ela ny ela tsy hanasa io izy a! Dia tsy maintsy hampirafy anao. Inona moa ny ataony ao an-trano ao fa tsy maintsy izay no hafarany e! Mba aty aho eto dia mba miteny aho izay ry voary a! Lehilahy no miresaka aminao. Tena eto aho vao tonga saina ry Tony a! Ah, aleo fa ho teneniko mafy iny Rariva. Misaotra indrindra amin'ny torohevitra lesy a! Tsy misy isaorana re ry voary a! Izay no maha mpinamana e! Nefa raha za zao ny vadin-dry tsy nisy olana tsika fa manana orinasa. Avy indray ianao sy ny sanginao ry Tony a! Ary efa tonga aty fa misaotra anao. Hay tokoa moa tonga sahady. Eny ary e! Rahampitso izany andrasako eo amin'ny arrêt ihany ianao a! Mety? Mety re izany a! Velomy Tony! Alefa miandalana ihany aloha ny paikady e! Odry! Fa toa mangina be ato an-trano izany ry Fara. Fa tsy mijery télé angaha Tovo sa tsy ao? Tsy haiko madama fa ao ambadika ao amin'ny efitranonareo izy sy Nilaina angamba. Hay! Ka mandehana tonga dia amboary ny kovera fa hanao douche vetivety aho dia hisakafo tsika ary e. Aleo aloha aho ao amin'izy mianaka. Eny tompoko. Oadray! Fa toa matory be koa ity Tovo. Jereo na ilay zaza milalao sy misangy eo akaikiny aza tsy reny akory. Ity tokoa ilay nolazain'i Tony ahy tamin'ny maraina. Andro vao amin'ny 7:30 ve rangahy dia matory sahady. Tsy lasa intsony kosa izao ry Tovo a. Tsy maintsy hiteny aho manomboka anio. Ô ry Tovo a! Tovo! Ah, oay! Manaitra koa ianao ry voary ka! Enao be torimaso amin'ny andro vao amin'ny fitoko izany lazainao manaitra? Mpadipaso kely any amin'ny rindrina ny masonao dia jereo hoe amin'ny firy izao. Amin'izay indray raha mba nianjera teo moa io zanako milalao eo akaikinao io dia mba ahoana no nanaovako anao? Oay lety e! Ary toa tezitra be voary. Tena tsy mbola nahita azy nanao ohatr'izao aho aloha e! Za le natory teo ve no nahasorena azy? Ka tsy izany akia fa naharary be ny lohako dia tafatory teto aho. Azafady raha nahatezitra an-dry e! Ary bisous aloha ny vadiko e! Fara a! Alaivo any ity zaza ity! Ho avy madama a! Ohatra e! Zany raha nasiany sira akory le hoe bisous. Tena tezitra amiko ve voary? Voary e! Fa tsy aleo ve ny ilaina aloha mba ho eo ihany e? Vao tonga kosa ve ianao dia alefanao any amin'ny fara izy e? Mba mila mahita antsika roa eto nge izy e! Aza be moral ianao ry Tovo a! Misy antony izy matoa alefako any. Mitana manaraka ny fara ry ny ilaina fa aza be dongy eo koa a! Mandray! Zany raha tsy ankona mihitsy ilay zanako mbola te hotrotroin'ilay reniny nefa dia tsy maintsy atsipiny sy alefany any amin'ny fara. Petraho ianao ry Tovo a! Mila miresaka aminao aho fa ndeha ho aiza indray ianao e? Ah, eny ary e! Ka saika nampitamby an'i Nilaina fotsiny ary e! Ao fa hipetraka e! Ka mipetraha mihitsy. Izao ry Tovo a! Voalohany indrindra aloha, nanao ahoana ny nalehanao androany? Voaray sa mbola nandamoaka indray? Ka io mihitsy ange ry Voary no nankarary ny lohako teo e! Efa nahita mpiasa hono ry zareo dia nody maina. Hum! Hakamosan'ny ze lehilahy zany an! Zany dia mankarary loha! Maninona zao raha mijery asa hafa fotsiny dia vita? Eish! Tena mitapy ny inona ary ny masoko hatramin'izay. Aa! Hery izany ry Tovo a! Mitadiava asa ianao fa tena tsy arako intsony ny ato an-trano a! Fa mila mifanampy fa tsy velomim-potsiny ato. Lehilahy lehibe tsy boka tsy kilemaina io ianao. Ohatra e! Zany mba fitenin'ny voary amiko e! Fa inona ary izany no nahazo azy tany ivelany tany e? Ohatran'ny tsy fombany mihitsy izao an! Ka efa mitady ange akia aho e! Ao rehefa tena hiezaka aho manomboka rahampitso a! Angaha moa tsy izany foana? Ary aza tezitra intsony moa e! Zany a! Fa ao fa ataoko izay hahasambatra ny vadiko. Ary aoka izay moa fa aza masiaka be ohatry ny oka a! Eto aho izany no miandry an'i Tony. Hitako valaketraka ery tovoalina ilay noteneniko mafy iny a! Shh! Za kosa ve dia hanaiky an'izay ataony foana e? Somary nalahelo azy ihany aho saingy hum, ny fiainana tsy ilaina sentiment be izany. Marina mihitsy ilay nolazain'i Tony hoe mety mampirafy amin'izay izy rehefa ela ny ela tsy miasa eo. Ataovy tratrako moa fa dia ho hitanao kely izany ry Tovo a! Hatramin'izay aho no toa nangina foana mantsy. Ohatra e! Ary iny kay Tony ka. Ka inona vaovao ry Tovo a? Nandalo kely aho fa zao indray vao mba malalaka ko. Hay, hum, zao ry aina. Ato an-trano lava tiako. Tsy mety mahita asa e. Ka tsy mora koa ange ry Tovo ny mitady asa amin'izao fotoana izao e. Zara raha aloha mba miasa voariko. Eh, raha mba fantatrao mantsy ry aina fa izy koa aza ohatran'ny efa manomboka leo an'ity za tsy miasa ity a. Eh, zay aloha e. Marina izay anao izay ry aina. Eny e, aleo fa miezaka ihany koa za mijery asa ho anao. Milaza anao ihany aho rehefa mahita. Hum, dia misaotra betsaka ry aina. Ary aza kivikivy ohatran'io ry Tovo a! Fombam-piainana daholo izany. Rehefa ela ny ela mahita asa eo foana ianao. Misaotra retsy a! Mampahery anah mihitsy izany teninao izany. Ary toa malomaloka endrika izany hoa Tovo e! Sa noho ilay izy tsy mety mahita asa tokoa ve dia kivy e? Toa mampalahelo ahy indray izy ity ka. Fa hono hoa? An? Fa tsy salama angaha Tovo e? Ahaha ka! Tsy hoe izany re fa ohatran'ny somary marary fotsiny ny lohako a! Mitady hanavy koa ngamba ny tena marina e! Izany ve? Ka efa fantatr'i Voary e? Ee, efa nolazaiko azy ihany omaly hariva. Dia efa nahazo fanafody izany e? Hum, tsy mbola nametraka izy ko. Adinony koa ngamba fa maika loatra izy tamin'ny maraina re. Aha! Mba manao tandrevaka koa ange ry Voary izany e! Olona efa marary ve dia ho adino ny mametraka fanafody azy na dia maika tahaky ny inona aza? Hum, ka azo omena tsiny re izy ry Aina a! Tsy mora ange ny zavatra sahaniny e! Sady za rahateo tsy hoe marary be akory. Raha mba fantatr'i Aina mantsy fa tsy tao an-tsainy akory ange izany hoe marary izany an! Izy ary lasa any ohatran'ny mbola sosotra amiko izany. Aiza ny taloha? Andry ihany ery ary vao marary. Aa, aleo mihitsy aloha za andeha hijery fanafody ho anao ka. Ohatran'ny tsy milamina amin'izany ny saiko. Na tsy marary be aza ianao tsy azo atao no mitahiry aretina ohatran'izao. Dia tena hita mihitsy hoe dokotera ny asan'ity zobaviko ity ka. Sao sahirana indray re ianao e! Tsy misy manahirana re izany e! Ataoko etsy akaiky etsy dia misy farmasiako. Ee, misy eo ka. Ka aleo ary farany no hirahana any fa ianao indray ve ny handeha ho any e? Ie, izay tokoa no tena mety. Aleo aloha alaiko ny ilaina kely dia afaka mandeha ary fara e! Ee, tena mety izay e! Dia ianao koa aloha misakafo atoandro aty a! Sao mantsy hilaza amiko eo indray hoe maika? Eny ary e! Efa mba tsy maika lava intsony aho izao e! Efa misy mpiasa hafa vaovao mantsy ao dia mba afaka mifandimby tsara izay. Hay kosa! Tsara kosa izany ko! Ao re fa efa akaiky izay Neny a! Te hatory nga zany zanako zany e? Ao fa efa tany hoa Neny e! Maninona ary ianao? Ohatry, ohatran'ny misy moto mijanona ao am-bavahady izany. Andraso e! Ary toa voaro io misy manatitra io? Fa iza koa io lehilahy nanatitra azy io? Mba tsy azoko ka. Sh! Eny e, mety mpiara-miasa aminy angamba io. Bonsoir malalako. Ary izy iny nanatitra anao teo iny? Oadray! Namako iny fa iza ahoana e? Sa heverina ho sipako? Ah, mba masiaka koa ty vadiko ty ka. Mba nanontany fotsiny anie za e. Ary raiso aloha ilay zaza fa tena mitomany anao nge izy e. Ah, tena reraka ary ny ilaina. Aleo tsy nifaraka anao ka. Voary a, ianao kosa e. Maninona ary ianao no dia kizitina be ohatr'izao foana e? Mba raiso re izy fa isan'andro ve izy efa tsy mahita anao foana e. Raiso izy raha mampalahelo anao ry Tovo a. Tsy miasa tokoa ianao ka tsy hainao ny havizanana amin'izany. Ô ry Fara a! Alaivo any ity zaza ity. Hum, tena niova mihitsy Voary ka. Lasa kizitina. Amin'izay indray dia tsy te hahalala an'ilay zaza mihitsy. Aiza izany Voary taloha izany? Tsy andriny ery izy hisangiana amin'io zanaka io raha vao miditra ny trano izy. Tena za le tsy miasa ve ny anton'izao e? Voary a! Avia ianao aloha eto akaiky eto e! Lazao izay tianao lazaina fa marenina angaha ny tsy maheno anao na eto aza e! Sady haingana fa maika hatory koa aho. Tsia! Fa angaha tsisy sakafo no hatory ka? Ah, tsy hihinana aho. Voary a! Fa tezitra amiko ve ianao e? Lazao amiko akia ny antony a! Ohatry ny lasa mijaly be nge akia ny saiko e! Ah, leo be ny fiainako ary Tovo a! Fa misy inona ka? Hazavao tsara aloha e! Ah, avelao amin'izao. Oudry! Fa fanafody inona koa ireto dia an'iza? Hay ve e! Fanafodiko ireo ry Voary a! Narary be ny lohako tato dia nandalo teo ihany dia izy no nividy an'ireo anà. Hay kosa! Manala baraka any izany ianao hoe tsy nividy fanafody ho anao aho. Tena lehilahy sarim-bavy mihitsy raha ianao ity. Dia inona koa moa izany ny ataon'i Aina ity nefa za aza tsy ato akory? Za kosa. Voary a! Inona ary ity? Tsy azony atao angaha moa ny mamangy anay na dia hoe tsy eo aza ianao e! Indrindra fa hoe mitsidika an'i Nilaina kely ny ataony aty. Aza dia saro-piaro moa e! Tsy mampirafy anao izany aho e! Ny momba an'ilay fanafody indray, za natory no tratrany teto ka nahatonga azy lasa saina hoe narary aho. Ary dia izay no nahatonga azy nividy fanafody. Hum! Fa heverinao fa zazakely aho izany e! Sh! Aza mitazotazona fa mba hiatoriako. Ampatorio ny zaza rehefa avy eo fa hanao inona fotsiny eo ianao? Sady efa tsy miasa itony no mbola tsy hahavita hampatory zaza koa. Voary a! Voary! Andraso loha e! Ah! Tena tsy nesahan'ny saina intsony izay nolazaiko fa saromany lamba ny lohany. Ah! Ndray ry Voary! Fa inona ary ty nampiova be anao e? Tena tsy fanaonao mihitsy ny ohatr'izao ka. Hum, izay efa naterin'i Fara aty ngamba no ilaina ka. Omeo aty izy ry Fara dia mba angalao biberon azafady e. Tena mandamoka dolo ity izay asa rehetra mba kasaina atao. Efa tena reraka aho mivezivezy erak'Antananarivo mitady fa dia eh! Amin'izay indray tsy misy sakafo na frais fa dia mandeha maina fotsiny amin'izao. Miezaka mitady izay hampilamina ny tokantranonay aho. Hitako tena niova be le vadiko. Tena niova e. Na le zanaka kelinay aza efa mahatsapa an'izany sady. Fa ny tsy matiko lolo dia le bandy manatitra azy amin'ny moto isan-kariva iny. Lazainy fa namana hono. Ary inona izany no mahatonga ahy ho saro-piaro mafy aminy sy ny tovolahy iny e? Nefa hatramin'izay izy Ohatran'ny manana namana lehilahy tsy manasaro-piaro azy izany. Tsy mahavita manitsaka ny fitiavana izany rangahy Voary a! Haiko tsara izy. Sady hampirafy akoho ve moa izy dia sahy hanatitra azy any an-trano ny olon-tiany e? Eh, sery fiainana e! Lasa maniry kely daholo izany izay hitan'ny masoko rehefa ny vadiko no hafahafa amiko. Hum, tena hiezaka hiresaka sy hanampitamby azy aho rangaha. Hum, aleo izay mihitsy ny atao. Mba. tsotra kosa aloha ilay vadinao ry Voary a! Vadiko ve no misy manatitra moto isan'andro eo am-baravarako dia hanaiky an'izany aho? Hi! Iza moa no mahita ry Tonina manana ny vehivaviny ihany koa izy dia izay no tsy mahasaro-piaro azy amiko a! Za any am-piasana foana ka aiza moa no ahitako izay ataony any e? Ie, izany koa aloha dia tsy ferana e! Za anie efa mitia anao ry Voary e! Mba manaova koa ianao sipa dia mba raiso iray ny baolina e! Humm! Fa tsy maty kilolo tokoa anie ry Tony ilay hiaina zokiko vavy izay e! Fa ahoana ka? Aiza ko maka ao an-trano foana izy dia mody mamangy an'ilay zanakay hono. Dia misy fotoana hoe marary hono Tovo dia vidianany fanafody. Izany ve tsy hafahafa aminao ka? Njay ary ny anao. Aiza koa nisy lehilahy sy vehivavy ary hijanona ao an-trano izany foana raha tsy misy antony e? Vadin-jandry indray izany ianareo ny kilalao an-jokiko. Dia mehezanao kosa ve ny fahoriako ry Tony? Tsy hitako ny aiza atao e. Za rahateo tsy manana porofo anenjehana azy ireo no sady. Tsotra izany ry Voary a! Avelao any zareo dia tsika koa aty manao izay tiantsika e! Tony, fa toa. Ny fihetsiko isan'andro aminao ve dia mbola tsy hainao foana ry Voary a? Efa hatrany am-pianarana ange izaho no tia anao e! Aoka kosa aloha ry Tony a! Manambady aman-janaka anie aho e! Vita mariazy no sady. Ka olona mampirafy anao amin'ny zokinao vavy izany ve dia mbola andeferanao foana e? Tsy azoko hoe ianao ka! Inona no ilainao amiko? Revy? Misy izany. Raha lamaody? Mbola misy koa. Sa vola? Misy izay ilainao re a! Olona velomim-potsiny iny ve ny andeferanao ao? Mba misaina hoa! Ary ela be izany ka! Andao aloha hisorisory etsy amin'ny bar etsy tsika dia tohizana ny resaka. Afaka hoe jus ihany koa sotroinao fa tsy voatery hisory toaka akory. Sady haiko anie ianao fa tia ahy koa e. Matahotra fotsiny amin'ilay hoe efa manambady. Tony a! Efa amin'ny 8:30 alina ange izao e! Ka inona ny olanao amin'izany e? Lazao azy fotsiny hoe be asa be ianao dia izay ko. Raha tena tia ahy ianao dia mba mijanona aloha e. Eny indray ary e. Mazay ahay. Huh. Zakako ihany ny niafaranao ry kala voary kely nampifila tany am-pianarana. Aiza ny tsy hanaiky eo rehefa mahita ny vola beako e. Tena tiako anie ianao ry voary e. Ary aza manahy fa tsy voatery hoe tsy afaka miaraka amin'ny olona intsony akory ianao rehefa manambady. Sady en plus n'izay nge vady manitsakitsaka ny anao e. Eny ry Tony a. Tena leo be an'ilay ao an-trano koa aho ny tena marina e. Ka tia anah raha ve voary e? Hiaraka tsika? Tia anao aho ry Tony a. Voary? Dia izao kosa ve akia vao miditra ny trano a! Mampivadi-po loatra ianao ka! Amin'ny 11 alina anie izao e! Amin'izay antsoina ianao tsy mandray telefaonina mihitsy. Be asa aho. Voary a! Fa manomboka oviana ianao miasa alina e? Hum, tena mila miresaka aminao mihitsy aho ry Voary ka! Mbay ianao hatoriako a! Samia manao izay mahafaly ny fony. Mazava? Vadinao ange aho ry Voary e! Vadiko? Adinonao nga zany ka! Io ny zanatsika io! Reraka loatra ve ny malalako dia lasa sorena be amiko foana e! Hum! Kay! Tsy mila anao mihatsara velatsihy ary le tsy misy atokony ity a! Ary tena sahy ny namelaka ny tarehiko. Voary a! Fa naninona anao nefa aho e? Fa inona ary izao kotaba be ao ambony ao izao? Ary ohatran'ny naheno an'i madama namelaka an'i ramose Tovo anie teo e! Aa! Aleo ary angaha hitsaitsaika any dia henoiko ao an-dalantsara ao a! Fa heverinao fa raha miasa moa dia tsy fantatro ny zavatra ataonao amiko? Ny fanitsakitsahana ataonao amiko sy aina rahavaviko? Aa! Fa adala ve ianao ry Voary e? Iza nilaza anao an'izany fa miaraka izay sy aina? Mamangy ny ataony eto fa tsy misy resaka hafa akory. Zazakely ary Tovo a! Tsotra ny teniko. Samia manao a dia samia mahazaka. Voary a! Inona ary ity e? Tsarovy fa ianao ihany no tiako. Tsy mila. Ary tsy mbola nanitsakitsaka ny fitiavantsika na indray mandeha azy. Ianao ihany ny vadiko ry Voary a! Aza mifandangolango aho fa mbay! Efa ela izao ny soloko dia izay izany. Ampy ahy tsara izay. Voary a! Matoria aloha ary e! Saingy tsarovy fa tia anao foana aho. Maraina isika miresaka tsara. Izany an! Bonne nuit vadiko. Andriamanitra ô! Loza kay fa tena saro-piaro be le madame Voary. Ny rahavaviny ihany anefa no maha saro-piaro azy. Hum! Ary izay izany no nahatonga anazy nisikotra foana hoe nandalo teto ve i Aina? Le i Aina koa moa mandalo matetika eto sady manatitra zavatra ho an'ny ilaina foana ko. Ndrii! Mampalahelo andray Monsieur Tovo. Olona tsotra be io izy. Hum! Ary aleo miverina matory amin'izay fa ohatry ny efa nangina izy izany. Very tanteraka aho. Leo ny fiainako. Ny vady izay nandrianina sy najaina hatramin'izay ity lasa mahavita mikasi-tanana. Lasa pody alina tsy hay hoe miasa tokoa ve sa tsy miasa akory. Ny rahavaviny ihany no lazainy fa sipako hono. Izany kosa ve dia mba ho rariny e? Fa dia inona loatra re ry Voary no dia nampiova anao ohatr'izao e? Noho za le tsy mahita asa ve? Nefa anie za tsy hoe mijaly fadiranovana fa mitovy amin'ny olon-drehetra ihany e! Sady ngah koa moa fidiny ho any tsy hahita asa e! Jereny ity tarehiko e! Mangana sady mivoto. Tratran'ilay vato naperatra tamin'ny totohondriny koa moa dia vao maika ilay izy tena marary be. Ndry ity zanakay e! Toa ohatry ny efa namoy ny reniny sady. Tsy mitady intsony an'i Voary izy fa za foana no idongiany. Voary rahateo koa tsy manome fitiavana azy ohatr'ilay taloha ireny intsony. Aza manaza ny zanako izany an! Tsy maintsy miova foana ny neny iny indray andro any e! Hiverina ohatry ny taloha ihany ny fiainantsika. Ianao ity efa mihalehibe hatrany koa. Eo, iza izao? Za ihany ramose a! Haka ny ilaina fa mba ho entiko any an-tokotany indray izy aloha. Ny raharahako mantsy efa vita daholo nge e! Zany? Ka mandehana ary e! Ataovy mafana tsara izy fa ohatry ny mandrivondrivotra any an-tokotany any a! Eny ramose a! Andao kiry ny ilaina, ndao tsika hilalao a! Ary ohatry ny misy olona ange izany any am-bavahady any izany ry Fara fa mandàna aloha jereo e! Eny ary tompoko. Oay! Ary hiaina kay ity tongo ity? Loza! Dia ahoana ny hilazako aminy hoe fialahan'ny rahavaviny tamaina no nahatonga an'io mivoto amin'ny tarehiko io? Ody ry Tovo a! Ato ihany ve ianao e? Ee, mandroso ry Aina. Odry! Fa toa niady aman'olona angaha ianao ry Tovo no toa. Aa, tsy izany ka. Nianjera re ry Aina. Huh! Manafin-javatra amiko ity Tovo ity ka! Aiza koa dia hoe nianjera? Fa misy inona ary? Aza mandainga amiko ianao ry Tovo a! Tsy nianjera izany ianao fa niady tamin'iza ianao? Loza ity fa tena mizisika be koa i Aina. Dia inona no lazaiko azy? Za kosa aloha tsy mba hiteny an'izany hoe voary nanao an'io e! Tsy te hanala baraka ny vadiko amin'izany mandrakizay aho. Tiako loatra mantsy izy iny. Ka nisy bandy namako re ry Aina dia. Dia ahoana? Sendra tafaresaka tamin'ny vadiny aho omaly e. Hitany nefa dia lazainy fa nanadalam-badiny hono. Izay no nahatezitra azy dia tonga dia nirafitra ny adinay. Ô ry Tovo a! Dia zavatra tsy nataonao ve dia nahoana ianao manaiky ho vonoin'olona ohatran'izany fotsiny? Azo atao tsara ange no mitory an'izany e! Dia mba ahoana hozy voary nahita an'io? Sady raha ny fahitako azy dia tena ohatry ny mbola tsy nitsaboina mihitsy. Humm aa ka efa nifona re le bandy ry aina ny farany a! Voary indray inona moa no lazainy io e? Hafahafa mihitsy ity Tovo ity ka! Misy zavatra iniana feniny amiko mihitsy nefa ohatry ny toa misoritra eny amin'ny tavany ihany. Tsy haiko fotsiny hoe inona izany. Aa! Aleo tsaboina io tarehinao io aloha ry Tovo ka! Henjana mihitsy nareo lehilahy tony raha hilalao aretina ka! Ho tsaboina hono. Dia ahoana indray ny hasarotam-piaron'ny voary avy eo mahita hoe nitsabo nena? Aa, tiako ny tokantranoko ka. Tsy te hiady amin'ny vadiko intsony aho. Ah, aleo re amin'izao ry Aina a! Ianao koa dia sahirana amin'izany eo. Ao fa efa mihinana antibiotika anie aho e! Sady io angaha moa marary be e! Tovo a! F'enao ve adala e? Nahoana no tsy hotsaboina fa avela ho gravy tsara aloha izay vao hitady olona hitsabo? Zaranao aza mba manana havana mpitsaboko. Aa, tsy misy an'izany fa tsy maintsy tsaboina ianao. Ah, ka eny ary e. Aiza ihany ary ity Tony? Efa ho dila fefak'adiny izay nefa mbola tsy hita ihany. Sao mba ilaozana miaraka amin'ny vehivavy ihany kosa ary? Hum, ary aleo mody ilana vaniny kely mihitsy aloha rehefa tonga eo fa mandreraka kosa izao ka. Hum, zay ry Tony e. Dia lasa tiako tokoa moa ianao ko. Lasa tena tiako. Lasa saro-piaro be aminao izany aho. Tsy te hisaraka na hanalavitra anao koa. Tena nanenenako tongotra aman-tanana mihitsy koa ny nanambady an'ilay tovotovon-doza iny rangahy. Olona tsy kitay tsy vary maina. Velomim-potsiny. Amin'izay indray moa dia efa niterahako mihitsy. Nefa raha mbola tsy niteraka izao izay a! Tonga dia afaka natao tsara mihitsy ny niala taminy. Na izao aza moa inona no manakana an'izany e? Tonga dia avalany ny tantaranay rehetra ko. Oay! Ty kosa Tony ka. Hum! Mbola niaraka tamin'iza indray moa ianao no izao vao tonga ry Tony? Izay indray voary. Iza ary no iarahako eo e? Ary miakara fa aza mila vanona eo. Bisous aloha. Ka ny olona kosa anie maika hahita anao e! Ka efa eto aho re a! Nanahoana ny vadinao ao? Hush! Nahazo tsara tamiko mihitsy alina fa ianao nga ahoana? Sady niaraka tamin'ny felaka sy ny totohondry mandrivorivo mihitsy. Izy koa moa tsy sahy niohatra izany mihitsy e! Hay kay bandy resim-bavy! Dia ahoana ny fanapahan-kevitrao aloha e? Maninona re fa raha tonga dia faizina kely aho mihitsy e? Hoe atao ahoana hozy ianao ka? Ka maka congé ianao dia avy eo tsika mandeha any am province. Dia avela hiahaka ao e! Dia ahoana kosa ny zanako ry Tony? Dia avela ho aminy ao re a! Zanany io ko! Raikitra izany ary e! Aleo aloha atao an'izay tokoa. Lasa tsika roa dia eo izy kala aina manao izay tiany atao eo koa. Fa ianao tokoa moa izany mbola tsy niresaka tamin'ilay rahavavinao mihitsy? Ka sarotra be izany ry Tony a! Za tsy mbola nahatratra azy ambodiomby na koa hoe nahita porofo. Humm. Dia izay ataony ihany fa ny ho avintsika banjinina e! Fa aiza aloha no tian-dry handehanantsika raha alina no zoma manifika mantsy tsika? Eto foana re izay tianao a! Fa za tsy mody tsony a! Tonga dia aty am-piasana no alainao dia lasa tsika. Tsy mila milaza ny ao an-trano koa fa izay ataony eo. Ny sakafony efa misy ka inona indray moa no tokony mbola ilainy ahy e? Mety izany piso a! Eto izany ndry no ajanoko e! Hum, mety eto ka! Zay fa bisous! Ah! Maraina ihany ity ny andro fa tsy nody mihitsy ilay vadiko. Shh! Ka inona intsony moa izany e? Mazava izao fa tsy tia anay mianaka intsony izy. Raha mba nisaina kely akory dia mba niantso izy fa tsy nisy an'izany mandrak'alina. Ohatran'ny efa fanahy niny mihitsy izany ny hampitaitaina ahy ohatr'izao e. Lasa manararaotra loatra i Voary fa fantany hoe tia azy loatra aho. Ny zanako. Ny zanako ity no tena mahaotsa loatra. Ny kamboty aza efa tsy fidiny nefa ianao ity velon-dreny saingy toa mitovy amin'ny kamboty ihany. Mafy amiko izao ka. Nefa tsy hitaraina amin'iza n'iza aho e. Ny tokantrano mantsy hono fifiana. Tiako ny vady aman-janako ary tsy maintsy tafaveriko amin'ny laoniny ny tokantranonay na ho vy na ho vato. Ary na ho ela na ho haingana dia tsy maintsy tianay mianaka indray Voary. Ry Zami, laoka amin'ny fonosana efa masaka, tonga dia vonona. Tsy mandany lera. Ry Zami poulet, laoka akoho. Ry Zami boeuf, ho an'ireo tsy te hisahirana hahandro hen'omby. Ry Zami, mety ho an'ny mpiasa tsy mody atoandro, natao ho an'ny mpianatra, tantsaha, isika rehetra. Arotsaka eo ambony vary mafana, na paty, lasopy sy misao, na riz cantonais, na mangahazo, afangaro dia mihinana avy hatrany. Ry Zami, laoka anaty fonosana, efa voavoatra, tonga dia vonona. Humm matsiro. Tena niova be Madame Voary. Lasa mpody alina, lasa tsy mody mihitsy koa aza moa indraindray. Sady amin'izay tsy te hahalala an-janany intsony koa. Ndrii! Mampalahelo ahy loatra ramose Tovo ka! Dia vokatr'ilay hoe hasarotam-piarina amin'ny aina rahavaviny ve ny anton'izao e? Nefa anie dia tsy manan-tsaina ny hampirafy azy akory ny vadiny e! Mademoiselle Aina rahavaviny indray koa moa dia mahadio foko, tsy mieritreritra inona ankoatry ny mamangy an'ila Aina kely, manatitra kilalao goûter. Humm! Mampalahelo ahy ny tokantranon'zareo reto nefa inona moa ny azoko atao eo e! Mitazam-potsiny aho sisa. Toa mampy tsy te hanambady raha ohatr'izao ny fiainan'ny tokantrano ka. Andriamanitro o! Fa lozininy ity hita amin'ny masoko. Io ilay tovolahy manatitra ambadiko isan-kariva fa manatitra azy indray dia avy eo norohany voary. Lasa izy ary voary kosa ity miditra an-trano ity. Tompo ô! Ampio aho hifehy ny fahatezerako. Voary. Bonsoir ny malalako. Aa ok zay le mifampiantsoantso malala fa tsy mety a! Ze ahitana asa sy tsy anteherana amim-behivavy heverina. Ah ndray ry Voary, manindrona mafy ahy loatra anie zany teninao zany e! Tovo a! Tsy afeniko aminao fa tena nanenina nanambady anao a! Lehilahy mohaka tsy mahavelom-bady aman-janaka raha ianao. Ah! Tena Tsy haiko hoe inona no nahatonga nanaiky hanambady anao. Azon'ody angamba. Aa, mipetraha eto aloha malalako e. Dia aleontsika hiresaka tsara. Voary a. Inona? Inona no tsy ampy aminao amin'ny resaka fitiavana ka mahatonga anao hanitsakitsaka ny tokantranontsika e? Marary mafy any foko ry Voary a. Tiako anie ianao e. Tena tiako nareo mianaka. Voary a. Inona foana? Tsy tezitra aminao izany aho fa mifona raha nisy tsy nety nataoko taminao. Aza ampirafesina fa tsy zakako ry Voary a. Humm, toa mampalahelo ahy indray ity izy. Sh! Nefa na mampalahelo aza rehefa tsy mampidi-bola dia tsy mila rangaha. Sady iza koa moa no mahita na manetsi-keloka fotsiny io? Aa, leo ny fiainantsika ry Tovo a! Tsy mba misy fivoarana fa ny eo ihany ny eo. Tia anao aho tany am-piandohana saingy azo atao koa ny miova tsy ho tia anao ka! Ny mazava aza afaka miova ho maizina ka maika fa ny fitiavako anao? Sh! Ataovy ampy anao koa rangahy Aina a! Tsy efa iny nga ny mpitsabo anao ato? Tsy efa iny koa ny fitarainanao isaky ny misy olana tsika? Voary a! Dia ny hasarotam-piaronao izany ny hanimba ny tokantranontsika? Tsy izay fotsiny ka! Azo ifanatrehana ange izany resaka teneninao izany e! Tsy mila mifanatrika amin'izany aho. Sady ianao velom-potsiny lava ity koa rangahy no mahatofoka ahy. Ka tsy fidiny ho ahy ange ny tsy hahita asa ry Voary e! Mba te hampiadana anareo mianaka koa nge aho e! Saingy. Tsy mila resa-be hoa za. Tsotra ny teniko ry Tovo a! Efa vitanao ny nampirafy ahy tamin'ny aina dia ataovy ampy anao koa izay. Za koa avelao hanao izay mahafalifaly ny foko. Mazava? Ny zanatsika ary mba jereo ihany na tsy tia intsony aza ianao e! Mila anao ange ny ilaina kely e! Fa ahoana moa ry Tovo no hahavitako sady hanenjika asa sy rotorotom-piainana no mbola hahavita hanome fitiavana an-janakao koa? Ary mbay ianao andehanako fa any amin'ny salon aho matory manomboka anio. Maharikoriko ahy na ny mahita anao eto akaikiko eto aza. Eh! Dia lasa niritona indray ilay vadiko. Tena ohatry ny tsy voary ilay mpanampitamby ahy taloha intsony no teo anilako fa niova olon-kafa mihitsy. Mafy loatra kosa ry Tompo ity onjam-piainana iainako ity fa ampio ahy. Efa nahazo congé ry Tony a! Sady manomboka rahampitso. Hay kosa! Dia handeha aiza ary ny tian-dritsika e? Nosy Be izao no tena tiako ry Tony a! Hay! Atao anie ny sitraponao e! Ianao koa? Ka maninona moa ianao raha ny amiko ny mody anio alina e? Dia rahampitso maka ny entanao fotsiny ianao dia ny ampitson'iny tsika miainga. Tena mety izay ry Tony a! Marary tsara mihitsy ny sain'ilay tovotovon-doza sy kala iaina amin'izao. Izay mihitsy! Fa zao. Hoe ahoana? Rehefa miverina avy any kosa tsika dia mila karakaraina ny divorce a! Za leo be an'le mifampitaritarika ry voary a! Tsy efa mba tokony ho vadiko amin'izay kosa ve ianao e? Dia. Dia ahoana moa no hetezan'izany ry Tony? Fa angaha ianao mbola tia an'i Tovo ihany no inona no mahataitra anao amin'izany e? Ss, tsy azoko mihitsy koa a! Ka ny zanakay anie no. Dia lazao azy fotsiny re hoe tsy zanany io zaza io a! Teneno hoe tsika niaraka taloha dia zanatsika io. Ny any amin'ny tribonaly indray tsotra e! Tsy mahavelom-bady aman-janaka izy dia nisarahako hoe tsindriana vola fotsiny fa aizany tsy ho vita eo io e! Tena tia ahy tokoa Tony matoa mahavita an'izany. Dia nefa afoiko tanteraka tokoa ve Tovo e? Voary a! An? Lazao ahy eto raha tsy tia ahy ianao e! Inona izao no mampitanondrika anao eo? Tsy tokony ho faly aza ve ianao sa. Hein! Sao kosa ataonao filan-dratsy tsy mahita fotsiny aho? Tsy izany kosa e! Fa mieritreritra an-janako aho ry Tony a! Tsy mahasaraka an'i Tovo ne iny zaza iny e! Dia forcena ary voary fa angaha ny zaza azo arahana sitrapony a! Humm, eny indray ary e! Ary aza masiaka moa e! Tiako anie ianao ry Tony matoa manaiky an'izay rehetra lazainao e! Huh! Hita mihitsy ity voary ity hoe mbola misy fitiavana an'ilay totombitany iny ihany. Hafahafa mihitsy ilay vehivavy sasany ka! Efa atao daholo ny sitrapony, omena azy daholo izay ilainy fa ee ee. Aleo moa hanao amiko io ka. Toa variana be indray Tony e! Fa ho aiza aloha izany isika izay vao hody e? Tsy aleo ve aloha mividy tsakitsaky ery ry voary dia tonga dia mody a! Tena reraka mihitsy za androany e! Mandreraka be ny nataon'ilay mpiasako ao. Humm, izany ve? Eny ary e, tsy maninona fa mety izany. Dia inona tokoa moa izany no lazainao am-badinao hoe miala ao an-trano handeha hanao vacances tsika? Esy! Lazaina azy hoe manao mission re a! Sady afaka ny hanao inona eo koa moa e! Eny indray ary e! Voary? Tonga ianao? Efa tena saika ho any am-piasana anao mihitsy aho izao hitady anao. Fa lasa adala angaha ty? Izaho ry Tovo aza mba alaina baraka any amin'ny toeram-piasako mihitsy hoe ianao no vadiko a! Voary a! Inona? Marary anie ny zanatsika e! Mamay be izy ao dia tsy hitako intsony izay atao. Koa tsy nantsoina re dokotera ihany e! Sady raha iny anie no antsoina dia tsy mandoa vola ianao ry Tovo e! Dia tena miaiky ny hamafisam-ponao ity mihitsy aho ry Voary ka! Eto vao tena tsapako fa tena fo vato ny ao anatinao ao fa tsy mahafoy nofo intsony. Tsy misy fon-dreny mitepo intsony na dia kely aza. Za ve ny halanao dia ny zanatsika koa ny atao mizaka ny vokany e! Ha! Toa miseho mampiakapy eo izato olona tsy an'asa! Za aza adalaina ry Tovo a! Anjaranao izany fa tsy anjarako! Ny ahy mitady vola ny asako, ianao kosa mikarakara tokantrano sy mijery ny momba an'io zaza io! Azonao izany? Ka ato ange tsy misy vola intsony ry Voary fa efa nividianana sakafo atao tahiry daholo e! Tsy misy vola afaka hitondrako azy any amin'ny dokotera akory ato. Dia mi-demerde ry Tovo a! Mba mitady koa indraindray fa dia za foana ve ny hanolotra an'izao sy izao? Ka fahasalaman-janakao kosa ve ry Voary dia ataonao ohatr'izany a! Voary a! Inona foana? Mba miangavy re ahy e! Hitanao angamba io zaza matory io. Mba tsapaonao ange ny hafanany e! Tsy nety nisakafo izy io hatry ny alina. Tsy mety milalao fa mitomany foana. Aa! Aza itanisanao ny olanao eto ary Tovo a! Ary mbay hanomanako ny entako. Fa, fa handeha ho aiza ianao? Handeha hanao mission. Afaka iray volana latsaka aho vao miverina eo. Ary raha tsy diso aho dia mbola misy herinandro mahery koa ny provision-nareo ao e! Rehefa lany dia mandefa vola indray aho. Fa nanomboka oviana no misy hoe mandeha mission koa ny asanareo ka? Tsy misy idiranao izany ry ilay velomim-potsiny ity a! Dia tena sahanao izany ny hamela an'ity zaza marary ity eto fotsiny? Zaza tsy kamboty anie io fa eo ianao ry Tovo e! Sady aza be moral hoa ianao fa leo be aho! Rehefa izay ny teniko dia izay, tsy miova intsony! Ary lasa aho fa tsy. Eny ary e! Tsara mandroso tsara miverina ny malalako. Lasa izy. Oay! Taitra indray kay ny ilaina. Andraso e! Tena mihamitombo be izany hafanana izany. Aiza ny mamay an'ny zanak'i Dada e? Ao ary e! Dia ahoana indray re ny ataoko e? Hiteny amin'ny aina nefa tsy maintsy ho tezitra izy ka hifamaly amin'ny voary eo indray. Hum, aleo rangahy hitady an'izay azo atao any ivelany any aloha. Na dia hibata ny entan'olona aza tsy maninona fa sitrany hoe mba hamonjeko an-janako marary aloha. Ary aleo hiantso an'i Fara aho aloha dia andeha hitady vola hividianana fanafody ho anao e. Izany an! Ary mangina ny zanako fa vao mainka miakatra indray ange ny hafananao raha vao mitomany be eo e. Ao an! Mandroso ianao Mademoiselle Aina a! Sady tena vaky ato ny saiko fa mahamay be ny nilaina kely e! Fa manao tandrevaka koa ki nareo zany an! Fa tsy ao angaha Tovo? Tsy ao izy tompoko. Fa tsy fantany angaha fa marary le zaza e! Ao anie tsapaiko ny hafanany e! Andriamanitro ô! Zaza efa mamay be zany ve ry Fara a! Fa nareo ve hamono olona sa hoe ahoana e? Voary nga mbola lasa niasa? Ka i madame Voary anie hono tompoko lasa any Anosibe izany hono e! Manina tsara ry Fara a! Fa manao inona any dia nandeha oviana? Tamin'ny maraina izy lasa hozy ramoseko, ohatry ny hoe manao mission izany hono e! Fa tena efa lasa adala ve e? Zazakely marary io dia avelany eo nefa izy lasa? Fa asa inona koa nefa ny ataony any e? Ary Tovo, aiza izy? Tsy afeniko anao Mademoiselle Aina fa tsy milamina mihitsy ny tokantranon-dry zareo ato a! Efa ela izany saingy Monsieur Tovo minia manafina aminao e! Fa mikorontana ahoana ry Fara? Hazavao tsara aloha fa tena tsy misy azoko mihitsy ka! Fa andraso aloha e! Mialohan'izay dia ndana aloha ndry maka dite hanomezako fanafody an'ity zaza ity. Loza inona daholo izany tantarain-dry anah izany ry Fara? Tena ahoana izao koa aho vao notantarain-dry an'izany? Efa mila ho faty ilay zaza izay vao mba milaza amiko ndry. Ka sarotra ihany anie ilay izy Mademoiselle Aina fa satria ilay izy tokantranon'olona e! Soa lazainy fa mampiady anareo aho dia naleoko nangina ko! Amin'izao kosa anefa ohatry ny efa handohalika ny ranombary an! Eny e! Misy fahamarinany ihany aloha izany tenin-dry izany e! Hum! Fa tsy ekeko kosa aloha ny ohatran'izao ka! I Voary mihitsy no tsy nampoiziko. Hay ka mahavita hatramin'ny fikasihan-tanana mihitsy! Amin'izay dia zara vaviny no heveriny fa rafiny! Tena vehivavy tsy misy saina mihitsy izany. I Aina? Hay ato ianao? Fa nanantena ny mbola hahita ny zanakao ho velona angaha ianao ry Tovo raha tsy sendra nandalo teto aho? Eny e! Tsy manome tsiny anao aho fa efa fantatro daholo ny marina. Fa dia nahoana ianao ry Tovo no dia niniana namafy vava tsy nilaza ny hadalan-jandriko ataony aminao? Eh Aina, mifona aho fa tiako ny vadiko. Tiako ny tokantranoko ary mbola nanantena ny hahita fiovana tamin'ny akanjo indrisy e. Very aho. I Aina, tsy tia ahy intsony Voary e. Tsika sy ianao lazainy fa miaraka foana anie ny ataony alaolana e. Ny ST no manginy fotsiny. Tena mafy ry Aina. Niova tanteraka ny vadiko. Aa! Ok aloha izay ry Tovo a! Aiza findaiko teo? Zao dia zao ihany aho dia hiantso azy. Angaha nataotao foana ny voady teny ambonin'ny alitara hoe hijanona aminao irery ihany na hitombo harena na miha malahelo? Tsy novozonina koa ange na noterena izy hanambady anao fa sitrapony e! Aa! Ok aloha ry Aina. Manjary tezitra indray izy vao teneninao an'izany fa. Fa ianao ve no tapy e? Avelanao ny sitrapony satria vady tiana? Aleo ho tezitra any fa tsy rarahako. Aza mba manaiky entin'ny vehivavy amin'ny sangany ohatran'izao ry Tovo a! Ekeko hoe zandriko izy saingy aa! Misy fetrany ny fandeferana. Mitondra ny teny fonana ho azy aho ry Tovo a! Za ny zokiny, solon'i dada sy neny eto. Aoka izay ry aina. Inona ary ity? Angaha moa misy hadisoanao izany e? Ianao aza no nisaorako fa tena nanampy anay mianaka foana ko. Tsy afeniko anao fa avy nibata hitan'olona tary izao za io mba saika hitondrana an-janako tany amin'ny dokotera. Hay soa fa tonga ianao. Tena tsy eken'ny saiko mihitsy izany. Aleo antsoiko mihitsy ka. Huh! Tsy mandray telefaonina any ianao. Ny mety angamba dia izao. Aleo aloha hoentiko any an-trano ity zaza ity dia manaraka anà any fara. Sao mantsy harary eto indray ka ho sahirana eto nareo. Dia ity. Iny aloha, ity ny vola ampiasainao sao dia misy vola ilainao tampoka. Tena menatra aho ry Aina. Ianao indray ve ity no sahirana manome vola ahy? Tena tsy haiko izay fomba hisaorana anao e! Fa dia ao Andriamanitra hamaly soa anao re! Humm! Ok izay ry Tovo a! Tsy maintsy ho teneniko mafy voary rehefa tonga aty. Dia ho sahady kosa ve izany tsika ry Tony nefa vao herinandro monja anie ny taty e! Zay indray ianao. Tsy zaranao aza ve efa nisy an'izay e? Mpiasa ao amin'ny orinasako kosa ve maty dia ahoana moa no tsy hanatrehako an'izany ry Voary e? Amin'ny manaraka indray le tsika manao vacances e! Zany a! Humm, indray ary ko! Dia rehefa tonga any dia tokony tsy hijanona ao mitovy intsony nge ianao e! Humm, eny ry Tony a! Dia tonga dia alaiko kosa izany ny ilaina kely? Mazava ho azy ko! Zanakao ve moa arianao aiza e? Eny ary ry Tony a! Aza manahy fa bedango tsara nareo mianaka e! Sady ianao anie na tsy asa tsony ary rehefa mivady tsika tsy maninona e! Ny vola ampidirin'ny orinasantsika aza tsy laniko. Sady mahasaro-piaro koa ianao raha miasa lava. Hasarotam-piaro re izao. Fa tsy hiasa intsony aho raha izay no tianao e. Ka ze tiana ihany ne mahasaro-piaro e! Eny ho'a. Toa satriko tsika sy ianao hiaina ohatran'izao foana ry Tony ka. Merci! Angaha kosa moa dia ho vitan'izao foana ny fiainana e! Sady leo ihany ianao ny farany raha ohatr'izao foana ko. Za kosa ve moa ry Tony dia ho leo ny eo anilanao mianoka hasambarana ohatran'izao foana? Ianao izany no leo eto anilako raha ohatran'izao foana ny fiainantsika? Zay indray ianao izay sy le mandray an-tendrony a! Tsy niteny mihitsy aho hoe leo ny eo anilanao fa mba misy fialan-tsasatra ny fiainana dia misy koa ny hoe mifantoka amin'ny fiainana andavanandro. Eny indray ary e! Misy fahamarinany ihany izany. Hitanao izany? Maninona koa ary aho izany? Toa malahelo an-janako izany aho. Za moa izany aty manao fialan-tsasatra nefa ny zanako any manao ahoana? Shh! Efa eo Tovo hitaiza azy e! Tsy ho ataony ve izay mahafaly an-janany eo? Sady miaraka misangy faraparany koa fa efa ho avy amin'ny angady sy harona ary ny ilaina kely hakanao a! Harary tsara mihitsy koa ny sainy amin'izay. Iny zaza iny foana mantsy no tena mankarary ny ainy. Soa ihany aho fa afaka taminao ry Tovo a! Fa mba nitampin'inona loatra ary ny masoko nanaiky an'iny ho vadiko e! Ry Tony itony efa oviana no nikoty nefa sao ve rangahy vao niarahako? Herinandro izay no tsy naha teto an-janako fa any amin'ny aina any. Miantso ahy matetika izy fa efa salama tsara tsy misy atahorana hono ny ilaina kely. Saingy za ty no toa malahelo azy mafy ko. Te hahita an-janako mafy aho. Eny e, soa fa mbola misy ambiny ilay vola nomeny aina iny dia afaka andehanako hamangy an-janako any aloha androany fa tsy zakako intsony ny alaheloko azy ka. Ary ilay vadiko? Manahoana re ianao izay any ry voary malalako e? Efa nosenao hatraiza hatraiza ny fitiavantsika? Impiry aho moa mamolavola ny foko sy mamolaka azy mba tsy hisy anao sy tsy hanantena anao intsony nefa ah! Ee. Hankahala anao ny tanjona kendreko fa vao mainka aho miatia anao. Amiko dia efa ianao no voady teo anatrehan'izao rehetra izao sy Andriamanitra. Ohatran'ny siny ny foko ry voary ka tsy mahalala afa-tsy ny rano a. Mamela anao foana aho n'inon'inona fanitsakitsahana ataonao any ambadika any. Miandry anao foana koa ny fitiavako tsy miova mandrakizay. Tiako loatra ianao ry vadiko a. Ndry! Ary ohatran'ny nilaozako mandatsa-dranomaso eto fotsiny izy izany. Aleo aloha hiomana vetivety dia hijery an-janako aho ka. Oh, ndry! Ary izy izany? Aleo hijerena. Voary! Ny vadiko! Tonga soamantsara ato an-tranontsika ianao ry Voary a! Ao, mandrosoa! Tsy mila resabe akory ry Tovo a! Mipetraha vetivety ianao fa mbola maika aho. An! Fa vao tonga kosa ve kay dia maika ho aiza sahady ndry a? Tsy maka aina ve nefa vao avy nandeha voyage lavitra e? Hum, atsaharo daholo aloha izany rediredinao izany dia henoy tsara ry Tovo a! Hay, ka mino ary aho e! Voalohany indrindra dia averiko anao foana fa efa samy hafa ny fiainantsika. Za tsy tia anao intsony. Faharoa manarak'izay, tsy afeniko anao fa efa misy olona miaraka amiko any e. Aa? Efa ela moa izay no niaraka e. Raha ny marina aza dia talohanao mihitsy. Maninona tsara ry Voary? Mangina aloha ianao e. Tony no anarany ary izy no tiako fa ny niarahako taminao angamba fitiavana taitaitra fotsiny e. Vonona ny haka vady ahy izy ka ho faranana hatreto ny amintsika. Voary a! Efa eo an-dalam-pikarakarana ny divorce ihany koa aho io. Manao sonia ny anjaranao dia samy vita. Samia manohy ny fiainany. Fa ataonao ahoana ny fitiavantsika ry Voary a? Tsy mila lehilahy tsy mahavelona anà aho ry Tovo a! Manaraka izany a! Ny hahatongavako eto dia sokafy tsara ny sofinao. Hakanjanako haka aiza izy. Tsy vitako ny hiara-hipetraka aminao eto. Fa ianao ve laza adala ry Voary a! Fomba ahoana ny hanekeko fa hisaraka aminao aho? Hum, dia afaky ny haninona anefa? Voary a! Mifona re aho e! Mamela anao koa aho na efa nisy olona niaraka taminao izany ary tany. Tsy manana alahelo aminao aho ry Voary a! Fa mba miangavy aho. Aza ravana re ny manda ny fitiavantsika e! Tiako ianao, tiako ary tiako koa ny zanako. Tsy foko ny ilaina kely e! Ampidiro ao anatiny io loha kelinao io aloha ry Tovo fa tsy mampiova ny hevitra efa tapaka akory ny ranomasonao na dia ho lasa rà eto aza. Voary a! Ary aoka hazava tsara aminao koa a! Fa inona e? Tsy zanakao ny ilaina fa zanak'i Tony talohan'ny mariazintsika. A! Ka ahoana? Mazava sa mbola hazavaina? Aza dia manao sangy mihoatra ny fefy kosa ry Voary a! Tsy zanako ahoana ny ilaina e! Sady tsy mino an'izany aho e! Tsy omeko anao koa iny fa zanako. Lasa adala angaha ianao? Avoay ny zanako fa ela izany e! Fafao ao an-tsainao ny momba anay mianaka manomboka eto. Tsy zanakao ny ilaina ary tsy vadinao koa Voary. Azonao izany? Aa ry Voary a! Tsy manaiky an'izany aho e! Ary ela izany fa aiza hoa ny zanako? Fa raha mpanampy koa tsy maintsy manaraka anay fa aleo izy ihany mitaiza ny ilaina. Tsy omeko anao zanako ry Voary a! Raha ianao tsy hanaiky ny fitiavako intsony ve moa ho azoko vozonana na terena fa ny zanako, ny zanako tsy omeko anao izany. Tiako ny zanako ary tsy mahafoy an'iny izany aho. Ràko mikoriana ao anatiny fa tsy marina izany lazainao izany fa zanak'olon-kafa izy. Hum! Fa inona no tena tianao ataoko vao hanome ny zanako ianao ry Tovo a? Sa te higadra? Andray! Tena tsy hahamenatra ny voary tokoa moa izany ny hanao an'izany raha izao paoziny izao ka! Te homeko ve izany ny zanako nefa e? Ka mba avelanao hijery an-janako ary ve raha ho entinao any izy e? Na dia indray mandeha isan-kerinandro fotsiny aza. Mba miangavy re ry Voary a! Tsy foko nge izy iny e! Fa averiny impiry amin'ity hoe tsy zanak'ity no ilaina vao hanaiky ity e! Ary maika Tovo a! Aiza ny zanako? Ka tsy ato re izy fa le enao lasa iny moa dia narary izy dia nalainy aina teto a! Maninona tsara a! Hay ka efa ampitezaina an-drafiko hatramin'ny zanako mihitsy! Izany moa ny toetranao ry tovoko. Shh! Tohizo ny fiainanao sy aina e! Voary a! Za koa anio ny ahy dia aza mifanelingelina intsony. Hisy convocation ho azonao koa afaka fotoana fohy dia any amin'ny tribonaly mihaona. Any ianao no manao ny sonia farany. Andraso aloha ry Voary a! Ary lasa haka an-janako fa tsy. Ka ndry mangalatra indray moa izany no miseho milay sy miseho avo vava? Mba misaina ry Voary a! Tokantrano vao tsy ampy dimy taona akory ve dia ho ravaina ao anatin'ny fotoana fohy? Sady tsy mahafoy an-janany izany Tovo ry Voary a! Na ny ilaina koa ara izay fotoana kely nijanonany taty amiko izay dia efa malahelo an-drainy sahady. Miangavy re za ry Voary a! Ataovy izay hilaminan'ny tokantrano aloha. Aza miseho miana-kendry ndry ry Aina a! Tsy indreko mihitsy akory ny handidy ny fiainako. Zanako tsy mila taizan-drenikely raha mbola eto koa aho e! Sady tsy hamenatra an-dry koa anie ny hamosavy an-janako e! Ataovy ampy an-dry ny efa nanodinkodona an-dry ny lohan'i Tovo. Dia tononina ho anareo koa ny tso-drano arahana alahelo lehibe e! Eto ambongadiny ihany fa niarahako tamin'iny aza nanenenako tongotra aman-tanana e! Dia ny hasarotam-piaron-dry amiko sy Tovo ve ny anton'izao rehetra izao ry Voary? Manana ny setra olo tiako anie aho e! Tsy mpamosavy malemy aho akory ka ny ao an-trano ihany no andeha haripaka. Tsy mila kabary aho fa miomàna ndry ry Fara a! Ho eto aty ny zazakely. Manaraka an-dry. Tsy misy zaza manaraka an-dry izany koa eto raha mbola za ny eto e! Zaza ho ampijaliana angaha no alefa any? Reny ary izy narary fo ndrinariana teo amin'ny Tovo. Alefa any tsy ho faty? Kay! Mila baikoin-dry ny fiainako a! Za no narary an'io ka izay tiako hanaovana azy na ho vonoiko eto amason-dry eto ary. Ary omeo ahy izy. Voary a! Inona? Mba misy fonofy ihany ve ao anatin-dry ao e? Zokon-dry anie aho no miteny an-dry e! Sao dia hanenenana akia. Tia an-dry anie Tovo e! Ary n'inon'inona efa nataon-dry azy dia tia anareo mianaka foana izy. Tsy kilalao ny tokantrano ry Voary a! Miangavy a! Ala-be tsara velatsihy ity. Tsy mbola niaraka tamin'i Tovo izany akia izaho na dia indray maraina aza. Tsy mbola nisaina hiaraka aminy koa aho. Izy koa toy izany. Nareo ve moa hilaza hoe niaraka e? Sady Za koa tsy mila olona tsy mahavelona zany ry Aina a! Tsy mpanao asa soa akory ka hamelona ny kamo velona eo foana. Ka tsy fidiny azy anie izany e! Akombony ny vavan-dry fa tsy mampiova ny fanapahan-kevitra izay fandresen-dahatra ataon-dry eto e! Sady andao andeha ry Fara a! Sa samy andry ahy koa izay ny vadiko. Fa afaho ao anatin'ny lohan-dry ry Aina izany fananana rahavavy izany a! Raha mahatsiaro an-dry dia izao atao an-tsaina hoe rafivavy fa tsy rahavavy! Mazava? Eny e, tsy manalahelo amin-dry aho ry Voary a! Tsy tezitra ihany koa aho fa miandry ny fiovan-dry foana. Mirary soa akia. Bye bye ny ilaina keliny taty. Shh! Ndao andeha ry Fara fa tsy loatsa-ndry midonàka mijery an'io eo koa. Voary, vitanao tanteraka ny nandao ahy, namela ahy ho irery eto. Afaka miova tokoa kay ny fitiavana na dia miredareda ny am-piandohana aza. Ny tia afaka miova ho leoko. Dia noho izaho tsy niasa daholo ve ny anton'izao e? Very vady. Tiako loatra voary nefa indrisy. Ary ny zanako? Nilaina kely. Dia tsy zanako tokoa ve izy e? Sa ho entin'ny fo tezitra fotsiny Voary dia mahavita miteny an'izany? Tsia, tiako ny zanako. Za ny rainy iny fa tsy marina izany. Leo aho, leo tanteraka ny fiainako aho e! Nahoana no za e? Nahoana no za migoka ny tangena fara mafaitra ohatr'izao no. Nahoana? Very aho. Very aho vady aman-janako. Tsy zakako intsony izao ka. Tsy maintsy tafaveriko eto anilako eto nefa vady aman-janako na izany na tsy izany. Iza koa izany? I Aina. Hay ianao. Mandroso. Manahoana ry Tovo a? Ary toa bongo maso be ianao? Nitomany nga sa? Fomba ahoana moa ry Aina no haneken'ny saiko an'izao a? Ny vady aman-janako no niala nandao ny tokantranonay. Rava tao anatin'ny fotoana fohy ny fiainanay. Ataovy aminao ny toerako e! Mitonia aloha ry Tovo a! Haiko izany ary fantatro tsara. Na za koa aza anie mba malahelo e! Saingy inona moa ny azontsika atao eo? Tsia ry Aina a! Tsy manaiky an'izao aho fa tiako Voary, tiako koa ny zanako. Tsy maintsy tafaveriko amin'ny laoniny ny fiainanay na dia andehanako sy hitetezako an'izao olona rehetra izao aza. Fa efa ho adala ve ianao ry Tovo a? Hanompo sampy? Samy manana ny safidiny ny tsirairay ka tsy azo terena. Avelao izy ho any fa any indray andro tsy maintsy ho tsapany ihany ny lanjan'ny fisianao. Ah! Te ho faty aho ry Aina. Tsy misy antony tokony hahavelomako intsony raha izany. Miangatra loatra izao Andriamanitra lazaina fa mpamaly vavaka sy mihaino ao ambony ao izao e! Tovo a! Inona ary ity e? Nitady hamoy fo anie ianao izany e! Tsarovy fa matoa natao hiainanao izao dia zakanao izany. Misy fetrany anie io fahorianao io e! Tsy aminao marina ny lelo ry aina dia hainao ny manisina azy e! Zakako izao hozy ianao? Diso ianao e! Raha zakako izao tsy mihevitry ny hamoy fo ohatr'izany aho. Eny e! Saingy manàna faharetana sy finoana fa tsy mandrakizay no iainanao an'izao. Fa izao ry Tovo a! Ny tena atondihako aty aminao angamba dia ho lazaiko anao aloha fa mbola maika andeha hiasa koa anie aho e! Nahita asa ho anao aho any. An? Izany e! Miandry tanànam-bazaha ilay izy fa lasa niverina any an-dafy ilay vazaha tompony. Dia ianao aloha no neritreretiko. Sady voary koa angaha moa hanome vola anao intsony eo e! Miantoka ny rehetra ho anao ilay vazaha. Sady tsotra izy an! Izany e! Eny fa hatramin'ny kojakoja rehetra ilainao aza. Izany hoe ny karamanao izany ny vola mipetraka ho anao fotsiny. Ka ahoana? Mety aminao? Izany ve ry Aina tsy hahafaly e! Hisy ohatr'izany aiza indray moa e! Ohatran'ny nihiratra tampoka teo ilay fanantenako kely efa saika very teo ry Aina. Tena misaotra anao re e! Tsy misy isaorana re izany e! Hitanao izany fa misy fifaliana foana ambadiky ny alahelo? Dia tsy mipetraka ato intsony izany ianao aloha ry Tovo fa rahampitso dia mankany amin'ilay asanao aho. Ilay vazaha mantsy amin'ny herinandro no hanaingako. I Sesha ange nahita an'izany asa izany ry Tovo e! Izany? Ah! Faly aho ry Aina. Faly aho nefa ny vady aman-janako sy izay tokony mba hiasako moa aiza e? Sahy indray ianao. Efa hoe aza misaina an'izany aloha o! Mino ahy ianao fa tsy mahatafaorina fitiavana eo ambonin'ny alahelo izany Voary e! Eny e! Miandry azy foana aho ry Aina. Ny zanako izao no tsy tantiko ny alahelo azoko. Tsy ho ampijalian'ny raikeliny ihany ve izy sanatria? Ka raha izany no hampiasa lohanao dia ho faty tsy lera eo ianao fa mahaiza manaiky izay zava-misy aloha. Aleo no avy no hamaritra an'ampitso e! Rahampitso izany setra sy ilay vazaha maka anao eto an! Aza matahotra ianao fa mahay miteny gasy tsara izy ka! Zay fa hangata-dalana aloha ry Tovo a! Dia mba mifalia amin'izay moa e! Eny re, misaotra indrindra Aina. Tsy hitako izay teny entiko hisaorana anao fa dia ampitao any amin'ny setra olon-tianao any ny fisaorako e! Enim-bolana izay no nifindrainay taty amin-dry Ramose Tony. Toa efa hita miha-mangatsiaka sahady ny fifandraisan'izy sy Madame Voary satria tsy mety vita mihitsy hono ilay divorce amin'i Madame Voary sy Monsieur Tovoko. Izay antony aloha no tsy haiko. Fa masiaka koa aloha ilay Ramose Tony e! Tsy mba ohatran'i Monsieur Tovo mihitsy. Matetika ary ry zareo mifamaly mihitsy. Tena raha ny sitrapoko an! Dia efa ela aho niala tato amin-dry zareo tato saingy ny alaheloko an'ity zaza ity no tsy ialako ato e. Ny olana koa mantsy tsy mety salama ny ilaina kely. Marary foana izy. Za aloha dia mino 100% fa ny alahelony an-drainy ny anton'izao e. Sady raha hiala ato Madame Voary aho, izy nga vita hitaiza an'io mihitsy. Lany andro amin'ny fanamboarana vatana sy tarehy moko. Soa fa za no tena ireketan'ny fon'ilay zaza. Oay! Zay fa tonga ramose Tony. Aleo aloha aho hitsangana eto fa sao lazainy hipetra-potsiny eto indray ka. Mandeha ny fotoana ka. Nipetrahako irery tato amin'ity tranom-bazaha be ity aza moa efa nisy amam-bolana maromaro sadiko. Milamina tsara aloha ato e. Saingy ny alaheloko am-bady aman-janako no tsy afaka ato an-dohako mandraka ankehitriny. Dia tena tsy niherika intsony tokoa mantsy Voary a. Ary ny zanako izay mba nanahoana? Ah, ndray ry ny ilaina keliko. Dia tena sanatria ka tsy zanako tokoa ve ianao e? Tsy marina rangahy izany a! Raha izany ve no marina dia alahelonao sy tsy tompon-tsaina andro aman'alina ohatr'izao a! Fifandraisan'ny ra ny anton'izao angamba. Izy koa angamba izay mahatsiaro an'ity ray mandry ity. Mba mahavita misangy anao toy ny fanaoko ve izao ilay rainao vaovao any izay e? Mahavita manambitamby sy mampatory anao isak'alina koa? Indrisy ry sombiniako, nisarahan-tsy fidiny tsika mianaka. Na misy anao aza moa tsy fantatro ka inona ny azoko atao e. Miandry ny rariny dia manaiky izay lalana itondran'Andriamanitra sisa. Rehefa lehibe ianao mety hahafantatra ahy ihany. Ianao indray ry Voary voadiko foana. Misy antony koa matoa tsy mety vita ny divorce tsika. Tsy hanolo an'iza n'iza ny toeranao ato am-poko mandrakizay koa. Voadiko ny ho anao miandram-piala ny fofonaiko. Rehefa tsy hiverina amiko ianao dia aleoko tsy misy. Oay, misy tomobile izany. Za koa dia variana efa vonany teto fotsiny. Ary aina setra olon-tiany ireto kay. Hay moa sabotsy androany e. Hamangy anah kay ry zareo ko. Aleo vohaina fa sasa-miandry zareo ka. Voary a! Avia aty ianao haingana sao dia izao. Fa misy inona ry Tony a? Fa ahoana moa ndreo sisa ny vola ato anatin'ny coffre? Nataonao aiza? Sa lany amin'ny lamaody? Tony a! Maninona koa izao no masiaka ohatran'izany? Tsy hitanao angaha io zaza marary lava hoentina dokotera tsy mety sitrana io? Ny zanakao no marary lava ko ny volako no lanianao. Andray kosa ry Tony! Fa inona ary ity mahazo anao e? Leo ary voary ah! Leo an'le zanakao marary lava ato mihitsy ah! Enao koa tia ny mandany ze efa azoko fa tsy mba mampiditra akory na dia ary zato zakan'ny lalitra aza. Ny orinasa anefa fantatrao tsara fa miha mikatso. Ka vidiny ho an-janako kosa ara ve no harary e? Sady raha araka ny nolazain'ny dokotera anie dia hoe marary fo hono ny ilainy e! Malahelo an-drainy izy izany ko. Tony a! Sady tsy ampy fitiavan-dray no tsy ampy fitiavan-dreny. Normal be raha harary fo e! Hitako tsara anie ry voary ny tsy firaharahianao an'io zaza io e! Aiza ko ohatry ny farany ireny ny fasianao? Tsy mendrika ny ho reny mihitsy ianao. Tony a! Marary ahy daholo anie izany zavatra lazainao izany e! Fa maninona ianao no niova be ohatran'izao e? Tsy ianao ihany angaha moa no nanala tamin'ny asako? Ssss! Efa taloha izany e! Tamin'ny andro mbola tao anatin'ny fo mitia. Tony! Fa tsy tia ahy intsony angaha ianao? Leo ary voary a! Leo ny problème hoentinao ato an-tranoko aho. Ny zavatra ampanaoviko anao tsy misy vita. Tsy afeniko anao fa tena nanenenako mihitsy ny naka anareo taty. Andriamanitro ô! Fa loza iny ity lazainao e! Aza mba manao an'izany kosa fa fitiavako anao anie no nanarahako anao aty e! Ka na tia azy ianao ny fiainana tsy vitan'ny fitiavana fotsiny e! Tony a! Vao firy volana kosa ve dia izao sahady? Aiza izany rehefa. Fa angaha ianao manantena hiaraka amiko haharitra ka? Han? An? Zany no izy ry Voary a! Eto aho vao tonga saina fa azo nody angamba aho niaraka taminao. Amin'izay vehivavy eo avadin'olona sy niteraka tany. Ka zao, omeko herinandro ianao dia mitedava izay asianao ny tongotrao e! Tony a! Dia ho aiza anefa izay e? Fa ianao ve adala e? Vehivavy tsy hisy saina ianao rangaha! Hita taratra amin'ny toetranao izany ka tsy mila resabe sy ranomaso aho. Tsy miova izay hevitro izay. Tony a! Za anie ka. Ka maninona? Bevohoka efa roa volana ny kiboko fa saika mba hataoko surprise aminao e. Maninona tsara hoe ry Voary? Izany e. Lasa adala angamba ianao. Bevohokan'iza ianao? Ka ianao fa iza indray? Tsy afa-bela amiko ianao fa efa nisy zanakao ato an-kiboko e. Tsotra izany e. Esory any dia mialà ny tranoko nareo. Sanatria kosa ry Tony a! Niara-nankafy teo ihany ve dia ahoana no izany hizaka ny vokany? Miara-mizaka eto isika na inona na inona ny ataonao. Ary toa ianao indray no toa mandrahona le ty e! Ato an-tranoko anie ianao izao e! Sao dia adinonao ary izany? Sady hanao inona koa nefa ianao e? Vita soratra sa ho mariazy amiko? Andray kosa! Sa hoe zaza tsy ampy taona ka hampigadra? Rehefa tsy hanala ianao dia reto aho e! Iza koa no mahalala na fika fotsiny izany hoe zanako zanako izany? Ary lasa fa tsy. Afaka herinandro aho miverina eto fa andeha io. Tsy mila mahita anao sy ny forongony intsony aho amin'izay fotoana izay a! Mazava? Tony a! Andray! Lasa izy marina. Dia ahoana ny ataoko izany? Loza ity fa izay vao tena very aho. Tsy nampoiziko ny fivadihan'i Tony tamiko. Andray! Tovo! Tsy mba nanao an'izao ianao na dia indray mandeha ary. Very aho. Neniko tongotra aman-tanana no nisarahako tamin'i Tovo. Ianao no tena tia ahy fa izaho no adala ry Tovo a. Dia hiverina any aho ve? Ka tsy efa manana olon-tiana kosa izy? Amin'izay ity zaza e! Efa bevohoka. Izaho kosa aloha tsy hanala zaza izany e. Ny fahotako nijangajanga sy ny nanitsaka ambadika aza ity efa atahorako tsy hahazoako famelan-keloka intsony mandrakizay ka mbola hamono olona indray e! Na ny devoly aza ve ho faly amiko intsony amin'izany? Nefa aa hitady asa rangaha. Hifona mitovy aho na hiaraka amiko izy na tsy tia ahy intsony. Avy eo hidio ny atao. Aa tsy hiandry ela intsony aho fa sao dia sao ihany te handeha ka. Andriamanitro ô, mifona aho. Tena loza ity fa efa tsy ao amin'ilay tranonay taloha intsony Tovo. Very aho. Izay vao tena very. Dia ahoana re izany ny ataoko e? Mino aho mantsy fa efa nanorim-piainam-baovao izy. Eny e, angaha moa izany fahadisoany? Ary maninona moa raha mankany amin'i Neny e? Sao kosa mba fantany mantsy ny nalehan'i Tovo. Aleo rangahy izay ny atao a. Dia izany kely aina ny fiainako a. Aza latsaina. Betsaka ny zavatra tiako holazaina amin-dry ry Voary a. Saingy aa tsy handatsa-ndry aho e! Ny zava-dehibe izao dia ny fahatongavan-tsaina-ndry handeha hifona any amin'ny Tovo. Eny ry Aina, dia mifona amin-dry koa amin'ny nanendrikendrehako an-dry ho niaraka taminy. Aa zavatra efa lasa izany ry Voary a! Anatra ho an-dry ireny fa ny mahafaly ahy izao dia ndry niova. Fa izao e! Ho any amin'ny Tovo aloha tsika an! Araka ny efa nolazaiko an-dry teo moa dia efa miasa izy ary mifindra trano. Avy eo tonga dia alain-dry mankaty fa raha tsy nilaina kely fa tsy mila mijanona any an-tranon'izany lehilahy izany intsony nareo. Dia misaotra akia ry Aina. Mampatahotra ahy izao dia dia izaho bevohoka akia. Ka efa izay aloha ary ny misy eo dia inona no atao eoko? Na tsy hanaiky ny fona-ndry azy Tovo dia tsy maintsy aty amiko aloha nareo fa ho aiza tsony moa? Ataoko ahoana ny anaranareo e? Andraiky ry Aina izany hatsoram-pon-dry. Ary aza lozana mitomany aloha fa ndao haingana e! Mbola any Ambohimalaza koa mantsy ilay misy an'i Tovo. Sady tsy mety amin'ilay zaza ao an-kibon-dry ange io mitomany io e! Ka ndao ary kia. Zay aloha fa tsy hanarika ny resakareo fa aleo aho handeha. Dia antsoy aho rehefa vita ny resakareo dia miverina maka an-dry eto aho. Eny ky ry Aina dia misaotra indrindra. Eny ary e! Zay fa lasa aho. Misy sonnerie io dia potsero. Fa iza koa izany mampaneno sonnerie ao izany? Aleo eo jerena. Fa toa voary. Mifona Tovo a! Tsy mendrika anao intsony aho fa avelao mba hiresaka aminao na dia iray minitra fotsiny aza. Andray ry voary izany hafaliako. Ohatry ny latsaham-paratra izany aho. Ao, mandrosoa aloha e. Ary mitsangàna fa inona ary ty ataonao e, aza mandohalika eo moa e. Andray, tsy miova mihitsy Tovo. Faly aho sesy nahita andray. Noraisiny ny tanako dia natsangany aho. Ao, mandrosoa aty ry Voary a! Dia mipetraha eto. Ary aiza ny zanatsika? Tovo a! Henoy tsara aloha e! Dia izany izany no izy ry Tovo a! Sanatria akory hoe hifona dia hifamerina aminao ny tena anton-diako fa hangataka famelana aminao fotsiny. Mamela anao hifandray amin'ny ilaina kely koa manomboka izao. Eh, misaotra ry Voary amin'ny fahatsoram-ponao nilaza an'izany rehetra izany tamiko a. Aza manahy anefa ianao fa tsy mbola niova ny fitiavako anao na ny kely aza. Tovo! Mbola vonona ny handray anao aho raha sitrakao izany. Vonona ny hamerina ny fifankatiavantsika ohatry ny taloha e. Mbola tiako ianao ry Voary a. Vadiko foana ihany koa. Dia miaiky ny fahendrenao aho ry Tovo a. Tena tsy mbola nahita lehilahy be fitiavana ohatranao aho. Nefa aa, tsy hiaraka anao intsony aho satria tsy mendrika anao loatra e. Sady amin'izay indray dia. Araka ny efa nolazaiko anao teo dia efa mitoe-jaza aho. Voary a! Za angaha moa sarotiny amin'izany e! Rehefa zanakao dia zanako. Ary ny olona rehefa tena tia dia tia an'izay kilema malalany ihany koa. Soa lava hay hamindra ravako a! Aza manahy ianao fa na tsy zanako aza ny ao an-kibonao ao dia heveriko ho toy ny zanako manomboka izao. Zanatsika moa izany e! Izany an! Ary mitraka amin'izay moa e! Haiko fa mbola tia ahy koa nge ianao io e! Tovo a! Tia anao aho. Oay! Loza fa nianjera izy ary any amin'ny tohatra farany ambany mihitsy vao tafajanona. Dia torana! Voary a! Voary! Aa! Aleo aloha hiantso an'i Aina fa loza ity ka! Tompo ô, enga anie mba tsy haninona ny malalako. Roa andro izay no tety amin'ny hopitaly izay. Tsy mbola mahatsiaro teny foana Voary tamin'ny fahavoazana mafy vokatr'ilay fianjerany. Teo akaikin'ny tohatra moa ilay seza nipetrahanay ary tany amin'ny farany ambany izy vao tafajanona ka indrisy fa afaka ny zaza tao an-kibony ary saika nanaraka hatramin'ny ainy mihitsy hozy ny dokotera. Tena mbola reraka Voary ary atahorana mafy ny ainy. Mbola tsy nihetsika akory nge ilay sakafo nateriko anao teo kay e! Harary eo nge ianao dia enao koa ny hanahirana anah eto ry Tovo e! Oay tokoa! Variana be ary aina fa azafady e! Ao fa hihinana aho e! Ary mihiratra anie ny mason'i Voary izany e! Voary! Tovo! Aiza Tovo? Ty ary vadiko a! Aza mbola miteny mafy aloha ianao fa mbola reraka be anie ianao e! Very rà be mantsy ianao ko! Ka ianao ihany tokoa moa ry Tovo no hakana rà ny lohanan'ny rà very taminy? Anio mantsy no hanatanterahana an'izay ko! Eny ry aina, amin'izay mba rà ihany koa mikoriana ao anatiny. Zany moa ry malalako ô! Ary makà aina ianao fa aza miresaka aloha fa mbola reraka be e! Tovo a! Mifona! Humm voary a! Ok hoa zay fa ianao koa mamela anao ary hiverina amin'ny laoniny ny tokantranontsika. Zao ianao ry voary vao tena hita ho salama tsara. Faly aho fa sitrana ny vadiko. Tovo a! Za indray ianao ry voary a! Haiko indray izao mampitomany anao io. Chut! Aoka izay moa e! Sady mangina fa io no ilaina kely. Mahakamo raha hita mitomany io indray ianao ko. Jerena ity izy fa mianatra mamindra mankaty amintsika e! Avy haingana ary ny zanak'i Dada sy Neny e! Izay tokoa anie ry Tovo vao tsy narary intsony io zaza io e! Hita mihitsy hoe tena nalahelo anao izy. Izany ve? Ka efa eto foana moa Dada zaho ô! Eh! Tafaveriko tamin'ny laoniny ihany ny tokantranonay sy voary. Ampy hivelomanay tsara ihany koa ny karamako. Azo lazaina milamina aza izay. Tena misy fetrany tokoa kay ny onjam-piainana lalovana e. Mila manam-paharetana fa tsy ilaina ny kivy na mamoy fo. Raha ireny fahakiviako taloha ireny ve moa nanantena ny ho toy izao intsony aho? Toa variana be indray ireny malalako e. An? Tsy aleontsika mba mivoaboaka hariva any ivelany any e? Sady mba mitondra ny ilaina mandehandeha koa. Hay, mety tokoa izay e! Ka omany ary izy dia ilazao farany hiditra trano e! Rizami, laoka amin'ny fonosana efa masaka, tonga dia vonona. Tsy mandany lera. Rizami poulet, laoka akoho. Rizami boeuf, ho an'ireo tsy te hisahirana hahandro hen'omby. Rizami, mety ho an'ny mpiasa tsy mody atoandro, natao ho an'ny mpianatra, tantsaha, isika rehetra. Arotsaka eo ambony vary mafana, na paty, lasopy sy misao, na riz cantonais, na mangahazo, afangaro dia mihinana avy hatrany. Rizami, laoka anaty fonosana, efa voavoatra, tonga dia vonona. Humm matsiro. Atolotry ny Radio Plus ho anareo izao. Onjam-piainana. Tantara indray miseho, nosoratan'i Ravaka Antsaniony. Ireto avy ireo nanome aina ny tantara. Romy Harimanana sy Ravaka Antsaniony, Prisca Rakotoarimanana sy Haja Randria, niaraka tamin'i Feno Fanantenana. Nandray feo. Rado Randraibe. Nanatontosa. Haja Randria.